Amen. Dia faly miarahaba antsika indray ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kisty Tompo. Tafahoana amin'izao vidéo izao aho hifampizara, hifampahery amin'ny tenin'Andriamanitra. Androany ny fifampizarana horaisintsika dia mitondra ny lohateny hoe Aza miady amin'Andriamanitra fa ekeo ny sitrapony. Aza miady amin'Andriamanitra fa ekeo ny sitrapony, zay no lohateny izay hifampizarantsika androany, hivavaka tsika hametrahantsika ny tenin'Andriamanitra. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, Fanahy Masina, faly izay mankalaza, mamehy voninahitra Anao mandrakariva, amin'ny fitahianao, famindram-ponao izay ataonao aminay tsirairay avy. Misaotra Anao manokana aho koa amin'ny fahasalamana omenao, tanjaka, hery ary indrindra ny fitahiana ary koa ny famindram-po indrindra indrindra. Ianao mamindra fo mandrakariva, mamela heloka amin'ny tsy fahatanterahana rehetra. Ka dia faly Tompo ô, afaka mankalaza Anao, afaka midera Anao ankehitriny, ary indrindra hifampizara, hifampahery amin'ny mpanomponao izay mihaino izao video izao, aoka tsy ho very ny teninao, tsy hiverina foana aminao fa hiasa avo 100 heny ao am-po sy amin'ny fanahy, amin'ny fiainan'ny tsirairay avy, ka dia mitenena araka ny fombanao Jesosy, amin'ny alalan'ny mpanomponao, mitenena fa vonon-kihaino mandrakariva izay, amin'ny anaranao Tompo no nanaovana izany vavaka izany, mitenena Fanahy Masina, Aleloia Amen Amen dia ho ampitomboina amintsika mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray Jesosy Kristy ary koa ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Ny tenin'Andriamanitra izay andraisantsika izany fampaherezana izany dia ao amin'ny Jona. Jona raha amin'ny teny gasy moa vakiana dia hoe Jona fa Mahazatra antsika dia hoe Jona any amin'ny Testamenta Taloha izany izy io. Izay hovakintsika raha ho vita dia hovakiana manontolo io tantaran'i Jona io raha ny tena marina dia nozaraina efatra izy ahafahantsika hoe manamora ny fandraisantsika azy fa tantara anankiray ihany izy io. Tantara anankiray ary Jona no nanoratra azy. Azo lazaina fampatsiahivana fohy Jonah izany dia tany amin'ny hoe teo ho eo teo amin'ny 800 taona talohan'ny nahaterahan'i Jesosy teo no nisehoan'i Jonah izay mpaminany. Atao hoe mpaminany kely ny filaza azy fa eo anatrehan'Andriamanitra moa izany ny olombelona no namehy an'ilay izy hoe mpaminany kely na mpaminany be arakaraka ny zavatra nosoratany teto izany, ny zavatra notantarainy mihoatra ny hoe Isaia, Daniela, Ezekiela fa ny mpaminany izay ifaniasan'ny fananan'Andriamanitra dia mitovy ary nantsoin'Andriamanitra ireo hanambara ny sitrapony. Dia araka izay indrindra no ilazantsika, averiko ihany ilay lohateny teo alohan'ny hamakiako ny Jona toko voalohany moa izany no vakintsika hoe aza miady amin'Andriamanitra fa ekeo ny sitrapony. Azafady a. Ny io tantara io a dia azontsika raisina hoe aza miady amin'Andriamanitra ho an'ilay olona izay nirahana mpaminany izy na mpanompon'Andriamanitra hanambara ny sitrapon'Andriamanitra, hanambara ny filazantsara, hanambara ny voninahitr'Andriamanitra sy ho antsika izay ihany koa izay mihaino izany mandray ny hafatra. Izay izany no endrika roa andraisantsika azy arakaraka ny toerana misy antsika izany. Raha nantsoina ianao hanambara ny fahamarinan'Andriamanitra, hitenenan'Andriamanitra dia ho raisinao arak'izay ilay izy. Amin'ny ankapobeny antsika rehetra dia nantsoina rehefa nandray an'i Jesosy Kristy dia nantsoina hitory. Mandehana mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Jesosy no naniraka an'izany fa Misy moa izany ny olona mbola tia mihaino na mandray koa fa amin'izao fotoana izao dia efa ao anatin'ny fampirisihana antsika izany hoe raha mihaino izao teny izao ianao dia ekeo ihany koa fa hiantso anao ny Tompo hitory ny filazantsara satria nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy izany ny Jona toko voalohany. Tonga tamin'i Jona Zanak'i Amitahy, ny tenin'ny Tompo hoe, Mitsangàna ka mankanesa any Niniva, ilay tanàna lehibe, ary ambarao mafy aminy amin'ny hamelezana azy, fa tafakatra eto anatrehako ny faharatsiany. Nefa nitsangana handositra ho any Tarsisy i Jona mba handositra ny tavan'ny Tompo. Nidina tany Jopa izy ka nahita sambo hankany Tarsisy dia nalohany ny sarany ka niondrana taminy izy dia mba hiara-mandeha tamin'ny olona ho any Tarsisy hanalavitra ny Tompo. Fa ny Tompo nahatonga rivotra mahery teny ambonin'ny ranomasina dia nanonja mafy ny ranomasina ka efa nila ho vaky ny sambo. Raiki-tahotra ny tantsambo ka samy nitaraina tamin'ny andriamaniny avy sady nanary tany an-dranomasina ny entana tao an-tsambo mba hanamaivana azy. I Jona kosa anefa tamin'izay dia nidina dia nidina nandry tao ambany indrindra tao amin'ilay sambo ka renoky ny torimaso. Dia nankao aminy ny kapitenin-tsambo ka niteny taminy hoe, Endrey ity ianao renoky ny torimaso foana eto! Mitsangàna ka antsoy ny Andriamanitrao, angamba mba hihevitra antsika Izy ka tsy ho faty isika. Dia nifampiresaka izy ireo hoe, Andeha isika hanao antsapaka mba hizahantsika izay mahatonga izao loza izao amintsika. Dia nanao antsapaka ry zareo ka i Jonah no voatondro. Dia hoy ireo taminy, Miangavy anao izahay, lazao aminay, noho ny amin'iza moa no mahatonga izao loza izao amintsika? Inona no raharaha fanaonao? Ary avy aiza ary avy taiza ianao? Aiza no tany no taninao? Ary avy amin'ny firenen'iza ianao? Dia io no navalin'izy ireo, Hebreo. Dia hoy ny navaliny azy ireo, Azafady, Hebreo aho, ary ny Tompo Andriamanitry ny lanitra no ivavahako, dia izay nanao ny ranomasina sy ny tany maina. Dia raiki-tahotra indrindra ny olona ka niteny taminy hoe, Andray izato ataonao izato, satria fantany fa nandositra hanalavitra ny Tompo izy, fa efa nambarany taminy izany. Dia hoy ireo taminy, Ataonay ahoana àry ianao mba hahatony ny ranomasina aminay, fa mbola ny hananonja, mbola ny hananonja ihany ny ranomasina? Ary hoy izy tamin'ireo, Batao aho ka tsipazo any anatin'ny ranomasina hahatony ny ranomasina aminareo. Ary fantatro, fa fantatro fa noho ny amiko no mahatonga izao onja mahery izao aminareo. Nefa dia mbola nivoy mafy ny olona mba hamerina ny sambo ho amin'ny tany maina. Tsy todiny anefa izany fa mbola niha nanonja mafy taminy ihany ny ranomasina. Dia nitaraina tamin'ny Tompo izy ireo hoe, Mifona aminao izahay, Tompo ô, aoka tsy ho faty izahay noho ny amin'ny ain'ity lehilahy ity, ary aza atao ho mpandatsaka ràn'ny tsy manan-tsiny izahay, fa Ianao, Tompo ô, efa nanatanteraka izay sitraky ny fonao. Dia nobatain'izy ireo Jona ka natsipiny tany anaty ranomasina, dia nitsahatra ny fisafoakan'ny ranomasina, ary natahotra indrindra ny Tompo ireo olona ireo ka namono zavatra natao fanatitra ho an'ny Tompo sady nanao voady. Somary lavalava izany iny teny iny fa vakintsika manontolo ahafantarantsika ny tantara izay niseho tamin'i Jona. Araka ny teny teo izany, Jona dia mpaminany izay nofidin'Andriamanitra hanambara ny sitrapony. Tsy ity no nosoratany ity zavatra niseho ity fa betsaka, mety maro ny zavatra efa nataon'Andriamanitra tamin'i Jona. Ary azontsika vakiana, tsy hovakiantsika izao fa ianao afaka mamaky izany any amin'ny tantara faharoa toko faha 14 any, eo amin'ny andininy faha 25 eo dia miteny an'i Jonah koa any amin'i Nahoma. Mpaminany Nahoma koa izany dia mitantara ny amin'i Jonah ny andininy voalohany, faharoa sy fahatelo. Izany dia mitantara ny amin'i Jonah. Mbola hovakiantsika koa izany moa ny amin'ny ohatra nataon'i Jesosy ao amin'ny Matio toko faha-12 eo, ny amin'ny hoe fahagagana, satria nangataka fahagagana ny ny olona teo amin'ny zanak'Israely tamin'i Jesosy dia nataon'i Jesosy ohatra ny fisian'i Jona tamin'izany. Raisintsika amin'ny andininy voalohany izay izany ahafantarantsika hoe inona moa izany ilay araka ny lohateny teo, aza miady amin'Andriamanitra, ekeo ny sitrapony. Tonga tamin'i Jonà zanak'i Amitahy ny tenin'ny Tompo hoe, Mitsangàna ka mankanesa any Niniva, ilay tanàna lehibe, ary ambarao mafy ny amin'ny hamelezana azy fa tafakatra eto anatrehako ny faharatsiany. Eto izany dia efa hitantsika sady araka ny teny teo hoe mpaminany izay nofidin'Andriamanitra Jonà. Izy araka ny nandraisana an'ity boky ity izany dia Jonà ihany no manoratra an'io tantara io. Izy no nanoratra an'ity tantara ity. Dia raha ho antsika izay miaina amin'izao fotoana izao, izay no tena cœur mipetraka amin'ny eo amin'ny andaniny ianao na ankilany ho an'ilay olona mpanoratra izany eto dia Jonà. Raha tsika mitantara hoe zahako anie ka nahazo tenin'Andriamanitra, nirahan'Andriamanitra, zao no zavatra niseho satria hitantara ny zavatra miseho izy avy eo dia hozy tsika hoe mianakendry na iza koa moa zany ity lehilahy ity na ity vehivavy ity mety hoe hilaza fa hanambara ny sitrapon'Andriamanitra fa izy dia tena naheno feo mihitsy hoe mitsangàna hoe naheno teny, nahazo teny mihitsy izy izany, mitsangàna ka mankanesa any Niniva, izany hoe rehefa tonga amintsika ny tenin'Andriamanitra, n'iza n'iza izany tsika izay nifidin'Andriamanitra, ary indrindra tsika kristiana hoa, betsaka amin'izao fotoana izao, efa nisy fanazavana tamin'ny herinandro ny amin'ny hoe amin'izao fotoana izao no androsahan'Andriamanitra ny andro farany izao, androtrahan'ny Fanahy Masina any amin'i Joela any izany, Joela toko fahatelo, Fa indraindray ny olona izany no misalasala hoe avy amin'Andriamanitra tokoa ve sa tsy avy amin'Andriamanitra. Amin'ny ahafantarana hoe avy amin'Andriamanitra izy dia araka ny efa niresahana hoe jereo ilay fiainan'ilay olona ary manahoana ny sitrapon'Andriamanitra araka izany izay araka ny ambaran'izany. Vakiko sady ny any amin'ny Deoteronomia toko faha 29. Ahafantarantsika hoe Andriamanitra anie ka efa niteny tamin'ny andron'i Mosesy, tamin'ny andron'ny zanak'Israely navoaka tany amin'ny tany Egypta, ny amin'izany hoe hifidy olona tsy amin'ny zanak'Israely ary izy fa amin'ny olona rehetra izay tiany antsoiny hitondra ny teniny izany. Vakintsika ny Deoteronomia toko faha-29, raisintsika ny andininy faha-9 ka hatramin'ny faha-14 amin'ny anaran'i Jesosy. Miseho eto anatrehan'ny Tompo Andriamanitrareo ianareo rehetra anio, dia ny lehibenareo sy ny firenenareo, ny lehiben'ny fokonareo sy ny mpifehy anareo ary ny lehilahy rehetra amin'i Israely, ny zanakareo madinika sy ny vadinareo ary ny vahiny eo amin'ny tobinareo mbamin'ny mpikapa hazonao sy ny mpatsaka ranonao, mba hidiranao amin'ny faneken'ny Tompo Andriamanitrao sy ny fianianana izay nataon'ny Tompo Andriamanitrao aminao anio. Hanandratany anao ho fireneny ary mba ho Andriamanitrao Izy, araka izay nolazainy taminao sy araka izay nianianany tamin'ny razanao, dia i Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Ary tsy aminareo ihany no anaovako izao fanekena sy fianianana izao, fa amin'izay eto amintsika anio, eto anatrehan'ny Tompo Andriamanitsika, sy amin'izay tsy eto amintsika izao anio izao koa. Ilay farany io izany no tena tiana atsipy atsipy hoe nanao fanekena tenin'i Mosesy moa izany io alohan'ny hidiran'ny zanak'Israely ny tany Kanana dia nanambara mihitsy Andriamanitra hoe hanao fanekena hitaha izay olona rehetra manaiky ny didiny izy sy mankatò azy tahaka ny nankatoavan'ny fidianana ny zanak'Israely hoe na ny olona izay mpiasa eo aminy ary mpaka kitay na mpatsaka teo anatrehany ary koa andininy faha-14 fa amin'izay eto amintsika anio dia eto anatrehan'ny Tompo Andriamanitsika sy amin'izay tsy eto amintsika izao anio izao koa. Na ny zanak'Israely izay mbola ho avy izany io, ny taranaka ho avy, na isika, isika izany io anisan'izany, maninona moa no tsy nataony hoe zanak'Israely ihany ilay izy fa isika izay nantsoin'Andriamanitra ametrahany teny dia nasainy niteny dia tahaka izay izany Jonah eto hoe tonga taminy ny tenin'ny Tompo mitsangàna ka mankanesa any Ninive. ilay tanàna lehibe ary ambarao mafy amin'ny hamelezana azy fa tafakatra eto anatrehako ny faharatsiany. Ity moa izany dia Niniva dia renivohitra asyrianina tamin'izany, izay tanàna niroborobo tampoka ary lasa lehibe, ary ny olona tao rehefa nitombo ny fahatsarana, ny fahasoavana, ny filaminana dia tena lasa ratsy, nanao ratsy teo anatrehan'Andriamanitra, dia tonga any anatrehan'Andriamanitra izany ny fahotan'ny olona. Dia ohatr'izay koa tsika amin'izao fotoana izao, araka ny teny efa noteneniko teo, na tsika izany anisan'ilay hanambara ny fahatsaran'Andriamanitra, ny fahamasinany eo anatrehan'Andriamanitra, satria tonga amintsika ny tenin'Andriamanitra hoe ndana torio ny fahamasinana sy ny fahamarinana, hiala amin'izany ny olona, fa miharatsy ny olona ary tena ao anatin'ny faharatsiana amin'izao fotoana izao, sa isika no eo anatin'ilay hoe ao anatin'ny filaminana amin'izao fotoana izao dia tena hoe misy izany hoe milamina ny olona, mandroso ny fiainana ao anatin'izany hoe fandrosoana ara-pilaminana izany satria ny ankabeazan'ny firenena, misy firenena mahantra dia mahantra moa, efa ao anatin'ny azo heverina hoe famaizan'Andriamanitra ve sa inona ny sitrapon'Andriamanitra amin'ireny firenena ireny indrindra any amin'ny firenena afrikana sy ny firenena miady. Fa isika izay mbola miaina ao anatin'ny filaminana dia mieritreritra hoe mahafaka manara-po, tsy mino an'Andriamanitra, manao tsinontsinona an'Andriamanitra amin'ny fitondran-tena, amin'ny tsy fanarahana ny didin'Andriamanitra. Ka izay izany no mahatonga ny tenin'Andriamanitra tonga. Ka tsika rehefa nahazo ny teny dia mizara. Tahaka ny ataon'i Jona eto moa izany, araka ny teniko teto hoe arakaraka ny toerana misy antsika no ahafahantsika mandray ny Tenin'Andriamanitra izay hozaraina androany. Andininy fahatelo, Nefa nitsangana handositra ho any Tarsisy i Jona mba handositra ny tavan'ny Tompo. Nidina tany Jopa izy ka nahita sambo hankany Tarsisy, dia naloany ny sarany ka niondrana taminy izy mba hiara-mandeha amin'ny olona ho any Tarsisy hanalavitra ny Tompo. Izay izany an, araka ny teny fiteny mandavanandro mihitsy hoe nandeha nankany amin'ny atsimo sy avaratra. Tokony handeha ho any Ninive izy izay any amin'ny faritra atsinanana na avaratra fa nandeha nankany amin'ny atsimo sy ny andrefana izy hiala any amin'ny tany tonga dia mandeha tanety ny lalana tokony handehanan'i Jonah mankany Ninive fa aleony izy nandeha an-tsambo saika hiampita tary amin'ny ilany tery mihitsy. Ka izany dia tantara fantatsika hoe Jonah izany nandà. Misy antony ny handavantsika ny antson'Andriamanitra eto mety noho ny faharatsian'ireo olona ireo. Fantatr'i Jonah tsara ny faharatsian'ireo olona any Niniva ireo fa olona ratsy toetra ireo ary fahavalon'ny zanak'Israely. Olona mety hamono azy, hanimba azy ary mety mitezitra koa izy hoe avelao ireo ho eo satria ireo anie ka olona ratsy manao tsinontsinona an'Andriamanitra na manao tsinontsinona azy koa. Kanefa dia izay no anisan'ny mahatonga an'i Jonah mety hoe handeha hitsoaka, tsy hanambara ny tenin'Andriamanitra amin'ireo aho. Ny mahazatra antsika manko dia hoe matahotra izy. Matahotra izy satria mafy ilay teny, hiteny amin'izany olona izany koa, tsy mora ny hiteny amin'ny olona hanambara ny sitrapon'ny olona, miverina amin'ilay ho an'ilay olona mitory izay nahazo teny sy nandray ny tenin'Andriamanitra hoe ndana torio ambarao amin'ny olona ny fahamasinana sy ny fahamarinana izay mazava ankehitriny, hatramin'izay manko izany dia safosafoina ny olona rehefa miteny ny tenin'Andriamanitra, Andriamanitra io anie ka fitiavana, Andriamanitra dia misy famindram-po fa Andriamanitra dia masiaka ihany koa. Natao hira moa ilay izy hoe Andriamanitra Andriamanitra anay tsy Andriamanitra masiaka fa saro-piaro io. Ary sarotiny io Andriamanitra io, fantatry ny zanak'Israely tsara izany, efa nampianarina teto koa, fa raha mandà sy manao tsinontsinona ny sitrapon'Andriamanitra ianao, tsy manaiky ny didiny, dia aza gaga raha ny ozona, any amin'ny Deoteronomia ihany koa moa izany misy an'izany, andininy faha 28, na ny ozona no tonga aminao, na raha ny famindram-po na ny fahasoavana, ny fitahiana no tokony ho aminao dia ny ozona no tonga ary fahafatesana no tambin'ny ota hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Ka dia izay izany amin'ny endrika misy antsika eto hoe mety matahotra ve? Jonah, na mety nalahelo koa na mety tsy tia an'le hiteny amin'ireo olona ireo satria malahelo loatra ny fony noho ny zavatra ataon'ireo olona ireo, kanefa ny tenin'Andriamanitra dia naniraka azy. Izay ilay hoe aza miady amin'Andriamanitra rehefa maniraka Izy na rehefa miteny. Raha ho antsika izany nasain'ny Tompo hiteny ny fahamasinana dia aza matahotra fa ny Tompo ny homba fa ekeo ny sitrapony. Amin'ny teneniko izany, vakiko sady eo amin'ny Matio toko faha-6 ny andininy faha-12. Teny mahazatra antsika koa io an. Matio toko faha-6 andininy faha-12. Amin'izay ilay hoe manana alahelo sy fahatezerana amin'ny fahavalo sy manodidina izay tsika dia aleontsika mangina na mandositra na tsy te hiteny. Fa hoy ny Tompo amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny vavaka nampianarin'ny Tompo io hoe, Ary mamelà ny helokay hoy isika tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Izany hoe misy izany ary nisy ary mbola hisy ny manao heloka aminao, manao heloka amintsika, ny fahavalo, miady, ny fanenjehana, ny fanaratsiana, indrindra ho antsika izay mitory sy manambara ny sitrapon'Andriamanitra, mijoro amin'ny fahamasinana, fa izany no tenin'ny Tompo hoe mamelà ny helokay raha te hivavaka ianao, raha te hahazo valim-bavaka, vavaka nampianarin'ny Tompo handraisana ny fitahian'Andriamanitra izany, dia izany anisan'ny teneniny hoe ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Dia namafisiny tsara ary io amin'ny andininy faha-14 sy faha-15 amin'ny anaran'i Jesosy ihany koa hoe fa raha mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo, dia mba hamela ny anareo ny Rainareo izay any an-danitra. Fa raha tsy mamela ny fahadisoan'ny olona kosa ianareo, dia tsy hamela ny fahadisoanareo ny Rainareo. Izay izany an, mila madio am-po tsika na dia ao anatin'ny fitoriana koa ary. Mafimafy ilay izy an, amin'ny fanenjehana sy ny fanaratsiana na amin'ny toerana misy antsika fa mila mangataka ny famindram-pon'ny Tompo isan'andro an, ny fanetren-tena izany an, ahafahantsika mitory ny sitrapon'Andriamanitra. Dia izay moa izany an, nahatonga an'i Jona izay hoe niala tsy nandeha saha nandeha nankeny an, na nikasa hiala amin'Andriamanitra. Hoe tena hiala tsy ho hitan'Andriamanitra fa fantatsika tsara ny zavatra niseho izany, tsy vakintsika intsony ny tohiny fa hatreo nisy nanomboka nisy rivotra mahery hozy izy tambonin'ny ranomasina dia nisy onja be dia izy nefa Lasa natory, lozan'ny natory fotsiny. Eto misy fiverenana kely, angambany hoe tian'ny Tompo hampahatsiahivina izany ny Fanahy Masina hoe, dia naloany ny sarany ka niondrana taminy izy mba hiara-mandeha tamin'ny olona ho any Tarsisy hanalavitra ny Tompo. Eto izany indraindray ohatran'ny hoe mora izany ilay fialana amin'izy. Dia indray nisy any nalohako ny sarany an, ny eto koa tiako ohatran'ny sitrapon'ny Tompo ihany ity satria afaka mandeha any aho, voalohako ihany ny saran'ny sambo an, dia toa lasa ihany ahako. Fa tsy avelan'Andriamanitra isika rehefa Izy no maniraka, rehefa tonga Aminy ny Teny, Tenin'Andriamanitra izany ity an, dia ny Tompo no mila ekena sy ankatoavina. Mbola raisiko ihany an. Ny Jaona voalohany, any amin'ny Jaona voalohany, Jaona voalohany toko faharoa, momba ny hoe manaiky ny didin'Andriamanitra rehefa maniraka Izy na rehefa miantso antsika. Jaona voalohany toko faharoa dia ny andininy fahatelo ka hatramin'ny fahenina ihany no vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izao no ahafantarantsika fa mahalala Azy isika dia ny fitandremantsika ny didiny, izay milaza hoe, Fantatro Izy, nefa tsy mitandrina ny didiny dia mpandainga, ary ny marina dia tsy ao anatiny. Fa na iza na iza mitandrina ny teniny dia tanteraka ao amin'ny marina tokoa ny fitiavana an'Andriamanitra. Izany no ahafantarantsika fa ao Aminy tsika. Fa ao Aminy isika, izao no ahafantarantsika fa ao Aminy isika, izay milaza fa mitoetra ao Aminy dia tsy maintsy mandeha toy izay nandehanany koa. Izay izany an. Irahan'ny Tompo tsika dia mandeha araka izay nandehanan'i Jesosy. Mbola vakintsika eo ny amin'ny amin'ny Matio toko faha-12 ny tantarany amin'ny ohatra nataon'i Jesosy ny amin'i Jona. Satria ny olona dia mitady famantarana, tena avy amin'Andriamanitra tokoa ve? Raha zanak'Andriamanitra ary io, raha miteny aminay tokoa ry Andriamanitra, dia zao, zao, zao. Fa tohizantsika ny famakiana ny Tenin'Andriamanitra eto amin'ny Jaona toko voalohany ity izany. Dia natory izy, tsy vakintsika manontolo fa lasa natory izy dia nisy ondradrano be, ondradrano, rivotra nifafy be ohatry izy an, na nampi, nampatahotra, nahatonga ny olona nanontany tena hoe ary niantso ny Andriamaniny. Eto izany an, fanamarihana kely, tsy atao lava be fa fantatsika tsara fa betsaka ny Andriamanitra azo antsoina amin'ny zavatra miseho amin'ny fiainana fa Averintsika eto hoe iza rehefa niangavian'i Jona. Natao atsapaka mihitsy ary hoe iza marina no tena tena ratsy fa Andriamanitra. Jona mety mieritreritra hoe atsapaka io tsy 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 dia tena mety tsy miasa io fa amin'izany ary dia mbola miasa ihany Andriamanitra dia mbola natohiny ihany hoe ianao ry Jona, ianao ry Jona. Izany hoe aza miady amin'Andriamanitra araka ilay lohateny teo fa ho hitan'Andriamanitra foana isika. na misitrika na mitsoaka na matory na mody fanina araka ny fiteny fa tondroin'Andriamanitra amin'ny fomba samihafa. Dia niangavy moa izy izany nanontany iza moa ianao? Avy taiza? Avy tany taminao? Iza ny firenenao an? Dia ohatr'izay koa izany tsika raha mandà ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika izay mitory, na ianao koa raha mbola tsy nandray an'Andriamanitra ka maheno izao teny izao dia aza gaga fa ho avy aminao ny sitrapon'Andriamanitra izay hampanonja, indraindray tena sain'ny Tompo manonja mihitsy anie ny fiainantsika e, fa tsika vao mieritreritra hoe ah iza re zahako tokoa, matetika indrindra tsika rehefa nandray an'i Jesosy, nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy dia izay vao mbola mihemotra na misalasala manao izay tiana atao ihany dia ho tonga tahaka an'ity nahazo an'ireto any Ninive tokoa fa ho avy ny Tompo hanafay ozy izy raha tsy miverina raha tsy mandray an'ny Tompo mandray an'i Jesosy isika. Dia navaliny, andininy fahasivy, dia hoy ny navaliny izy navaliny azy ireo, Hebreo aho ary ny Tompo Andriamanitry ny lanitra no ivavahako dia izay manao ny lanitra, nanao ny ranomasina sy ny tany maina. Izay izany tsika tokony tsy menatra, izay ilay hoe mijoro vavolombelona. Efa niteny izy tary hoe fidin'Andriamanitra, nitenenan'Andriamanitra, nefa ny nitsoaka dia tsy maintsy miteny ihany hoe za anie ka kristiana, io ilay niresahana hoe rehefa miteny ianao hoe kristiana dia tenenina foana hoe ah nareo koa mirehareha na hoe zanak'Andriamanitra. Io moa izany tena tsy zakan'ny olona mihitsy amin'izao fotoana izao hoe zanak'Andriamanitra fa araka ny teny novakintsika teo fa raha fantatsika hoe miaraka amin'Andriamanitra isika hozy izy dia manaiky ny didiny. Fa antsika izany dia zanak'Andriamanitra, fidin'Andriamanitra, raha te handray an'izay fitahiana fahasoavana izay koa isika dia manaiky an'Andriamanitra izay nanao ny lanitra hozy izy, io no ivavahantsika, nanao ny lanitra, ny ranomasina, ny tany maina. Mahay zavatra rehetra izy io ary tokony tsy hisalasala isika fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra hozy izy na dia tsy hain'ny olona aza. Dia raiki-tahotra hozy izy. Natahotra tokoa ireto olona ireto nony nahazo rehefa miteny. Tsika izany rehefa mijoro manambara ny marina eo anatrehan'ny olona dia ny Tompo maniraka ny Fanahiny hampatahotra ny olona. Ary na ireo olona ireo, izay ilay fijoroana vavolombelona, fitoriana, ireo olona ireo dia lasa nanao voady azo lazaina hoe nanolo-tena, natahotra an'Andriamanitra ireo ary nanolo-tena sy nanao voady teo anatrehan'Andriamanitra. Dia fantatsika moa izany naroso tany anaty tany anaty ranomasina i natsipy tany anaty rano, tany anaty ranomasina i Jonah dia natelin'ny hazandrano, hazandrano be. Vakintsika tohizantsika ny andininy faharoa, ny toko faharoa. Ahafantarantsika izay tantara izay, vakintsika manontolo izy mba tsy ho sahirana isika izany amin'ny fahalalana ny Tenin'Andriamanitra koa, fa mampirisika antsika hazoto amin'ny famakiana ny Tenin'Andriamanitra sy hahafantarantsika ny tantara marina amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny Tompo nanomana hazandrano lehibe hitelina an'i Jonà, ary i Jonà dia tao an-kibon'ilay hazandrano nandritry ny 30 andro sy 30 alina. Dia nivavaka tamin'ny Tompo Andriamaniny tao an-kibon'hazandrano Jonà, hoy izy, Niantso ny Tompo tamin'ny fahoriako aho, Dia namaly ahy Izy, Avy tao anatin'ny fitoerana fitoeran'ny maty no itarainako, dia nihaino ny feoko Ianao. Fa efa natsipinao tao amin'ny lalina aho, dia tao amin'ny ranomasina, fa voasafotry ny riaka aho. Nanarona ahy ny alin-dranonao sy ny onjanao rehetra, dia hoy aho, Voaroaka tsy ho eo anatrehanao aho. Nefa mbola nanatrika ny tempolinao masina ihany, nanarona ahy hatramin'ny aiko ny rano, nanemitra ahy manodidina ny lalina, nisaringotra manodidina ny lohako ny zavamaniry any an-dranomasina, tafalatsaka tany amin'ny fanambanin'ny tendrombohitra aho, nanidy ahy mandrakizay ny hidin'ny tany. Nefa nampiakatra ny aiko avy tao an-davaka Ianao, ry Tompo Andriamanitro ô. Raha reraka ny fanahiko tato anatiko dia nahatsiaro ny Tompo aho, tonga tao aminao ny vavaka ataoko, dia tao amin'ny tempolinao masina. Izay mivavaka amin'ny sampy dia mahafoy izay mpamindra fo aminy, fa izao kosa dia feo midera no entiko mamono zavatra atao fanatitra ho Anao, ary izay nivoadiako dia efaiko an'ny Tompo ny famonjena, ary ny Tompo nandidy ilay hazandrano ka nalohany ho eny amin'ny tany maina i Jona. Amen. Ity, araka ny teny nolazaina tery am-boalohany izany, dia tantara iray manontolo izy ity fa nozarazaraina toko efatra moa izany mba hahamora ny fandraisantsika azy. Fa Jona no mitantara io tantara io. Dia ny nahagaga moa izany, amin'ny Baiboly hafa, ataony amin'ny andininy, tsy ao amin'ny toko faharoa io hoe ny Tompo nanomana hazandrano io fa ataony amin'ny farany. Angambany mba hahasarika ny olona hoe hamaky ny tohiny fa eto moa izany ataony amin'ny toko faharoa izy hoe dia ary ny Tompo nanomana hazandrano lehibe mba hitelina an'i Jonah. Ary Jonah dia tao an-kibon'ilay hazandrano nandritry ny 3 andro sy 30 alina. Eo dia efa izay izany fahagagana lehibe. Natsipy izy dia tafiditra tao anaty kibon'ny hazandrano. Efa voateny tery aloha fa misy olona izany mieritreritra mihitsy hoe tantara noforonina izao tantara izao na endrika hoe mba tiana atao angano, lasa angano, misy milaza fa angano mihitsy any fa Jona ilay nisy niharan'ilay tantara no mitantara, niharan'ilay zavatra no mitantara eto. Ary io tsisy niteny mihitsy izany, misy rehefa miteny ny tenin'Andriamanitra hoe dia lasa nofy ilay izy na nahita fahitana, tsy nisy resaka fahitana na nofy eto fa tena zavatra niainan'i Jona io, izay zavatra tantarainy eto izany. Dia mbola miverina amintsika ihany izany, misy ny olona izay mijoro vavolombelona ao anatin'izao fanompoana izao, mijoro vavolombelona amin'ny zavatra iainantsika, zavatra hitantsika, ary misy koa ny zavatra izay vangian'ny Tompo amin'ny fahitana, amin'ny zavatra amin'ny nofy. Fa eto dia zavatra niainan'i Jonah no tantarainy, dia tahaka izany mampirisika antsika raha asehon'Andriamanitra zava-dehibe antsika dia aza menatra, aza misalasala mitantara. Ary raha maheno ny zavatra tantarain'ny olona koa izany isika tsirairay avy, tokony hieritreritra tahaka ny nataon'i Jakoba tamin'i Josefa. Ny rahalahiny rehetra tezitra hoe tena hoe manany aina anay ianao fa inona foana ity nofy ity. Fa ny rainy izay efa nampanofisin'Andriamanitra koa dia nandinika, nitadidy izany hoy izy tao am-pony. Ka izay ny tenin'Andriamanitra eto. Dia tohizany hoe, Ary Jonah dia tao an-kibon'ilay hazandrano nandritry ny 3 andro sy 30 alina. Eto dia ahafantarantsika tsara mihitsy, efa ambara mandrakariva ny amin'ny atao hoe batisa mijoboka rano. Fa resaka rano eto, mila atao mandalo ao anatin'izany tsika. Ary eto dia anambaran'i Jesosy mihitsy, hovakintsika izany amin'ny Matio toko faha-12, anambaran'i Jesosy ny amin'ny hoe, satria nangataka foana ny olona izany hoe, mba hanao fahagagana ary izay raha tena hoe zanak'Andriamanitra ianao, na raha ianao tokoa ilay Mesia, Masia hozy izy, ianao ilay tena hoe zanak'Andriamanitra, ianao ilay Jesosy Kristy tonga ety amin'izao tontolo izao, dia hanao fahagagana, fa hozy Jesosy hoe, tsisy fahagagana hamena anareo, vakintsika ny amin'ny ao amin'ny Matio toko faha-12. Matio toko faha-12 no vakintsika, ny andininy faha-38. ka hatramin'ny faha-42. Vakintsika izany, ahafantarantsika an'izany tenin'i Jesosy izany, izay namalian'ireo Fariseo sy mpanora-dalàna amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany ny sasany tamin'ireo mpanora-dalàna sy Fariseo dia niteny taminy, tamin'i Jesosy, hoe, Mpampianatra ô, ta hahita famantarana avy aminao izahay. Izany hoe miracle, fahagagana, famantarana. Fa Jesosy namaly azy ireo hoe, Izay taranaka ratsy fanahy sy mijangajanga dia fatra-pitady famantarana, nefa tsy hisy famantarana omena azy afa-tsy ny famantarana ny amin'i Jonà mpaminany, fa tahaka ny toeran'i Jonà 3 andro sy 30 alina tao an-kibon'ny hazandrano lehibe, dia toy izany no hitoeran'ny Zanak'olona, 3 andro sy 30 alina ao anatin'ny tany. Ny olona tany Niniva dia hiara-mitsangana amin'ity taranaka ity amin'ny andro fitsarana ka hanameloka azy, fa nibebaka izy ireo tamin'ny toritenin'i Jonà, nefa indro misy lehibe noho Jonà eto. Ny mpanjakavavy avy tany atsimo dia hiara-mitsangana amin'ity taranaka ity amin'ny andro fitsarana ka hanameloka azy, fa avy amin'ny tany avy tany amin'ny faran'ny tany izy hihaino ny fahendren'i Solomona, nefa indro misy lehibe noho i Solomona eto. Io izany dia nampitahain'i Jesosy mihitsy hoe izy ary efa fanambarana ataon'ny Tompo koa izany io le resaka 3 andro 30 alina io zava-dehibe io ary asehon'Andriamanitra fa tamin'izany any efa nitenen'Andriamanitra fa ho avy Jesosy satria le olona tsy nino fa izy le Jesosy tokoa ve le tena zanak'Andriamanitra, ohatran'ny tsy inoany antsika tahaka ny tsy inoana an'i Jonah zany rehefa hiteny aminy hoe izao ny sitrapon'ny Tompo, izao ny fahamasinana tokony arahana amin'ny fanarahana an'i Jesosy dia tsy mino ny olona, misalasala ny olona fa isika kosa dia mitory tahaka ny tenin'i Jesosy hoe tsy hahazo famantarana ny olona fa Jesosy izay nambara, mbola tsy maty Jesosy tamin'ity fa efa nambarany sady tamin'izany fa tahaka ny nanaovana tamin'i Jonah io no itoeran'ny Tompo, itoeran'i Jesosy 3 andro sy 30 alina ao ambanin'ny tany hozy izy. Ka tsika izany dia tokony hatoky ny amin'ny fahamasinan'Andriamanitra ary araka ilay teny teo hoe nifidin'Andriamanitra koa tsika, tsy ny zanak'Israely ihany no nifidiny fa nifidiny koa isika mahafantatra an'i Jesosy ka isika tsirairay avy raha tena nanolotra ny tenantsika nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy, izay ilay hoe niara-maty taminy dia niara-velona aminy koa ao amin'ny batisa izay najoboka tao anaty rano dia iny ianao izany fa mandray an'i Jesosy dia mizara ny fahatsaran'Andriamanitra hitory ny faharatsian'ny olona koa. Faharatsiana anie no tenenin'i Jonah eto e. Faharatsiana satria tsy maintsy hiteny izy hoe ratsy izao zavatra ataonareo izao an, fa ho avy Andriamanitra hanafay anareo. Rehefa tenenina amin'izay faharatsiana izay ny olona, matetika no hoe manelingelina ny fiainanay ianao. Maninona ianao no misaha miteny ny fiainanay an? Fa eto dia araka ny teny mihitsy hoe na le sampy, io dia sampy io matetika averina eto koa, ny sampy izay ivavahan'ny olona, indrindra moa izany amintsika Malagasy, amin'ny teny gasy ny fampaherezantsika eto dia betsaka ny olona mbola ao anatin'ny fanompoan-tsampy, fa tsy hamaly anao izy fa Jesosy aman'Andriamanitra no hamaly. Ary rehefa maheno izao teny izao ianao izany, ny hafa moa izany tsy maheno fa tsika izay maheno amin'ny anaran'i Jesosy, izay maheno izao na oviana na ho ela na ho haingana dia tenin'ny Tompo miteny hoe aza miady amin'Andriamanitra fa ekeo ny sitrapony, izay no lohateny andraisantsika an'ity a, ekeo, raha maheno izao teny izao aho, ekeo fa tsisy Andriamanitra irery ihany, Izy hozy Izy no nanao ny lanitra, ny ranomasina ary koa ny tany maina, fa tsy hitoky amina olombelona ianao a, hitoky amin'ny mpanompon'Andriamanitra, hitoky amin'ny zavatra vita amin'ny tanana, ny fanompoan-tsampy a, fa Andriamanitra irery ihany no tokony hitokiantsika. Zay zany a, misy lehibe noho Jonah eto hozy izy ary misy lehibe noho Solomona, satria ny olona mieritreritra hoe le fahendrena, misy olona manam-pahendrena eto moa zany na matoa notenenina eto koa hoe misy fahendrena izay ananan'i Solomona no tadiavina, fa tsisy fahendrena afa-tsy ao amin'i Jesosy Kristy. Jesosy irery ihany no manam-pahendrena, raha misy olona milaza fa manam-pahendrena hoe itoeran'ny fanan'Andriamanitra koa dia ny olona mihazakazaka amin'iny olona iny hoe eto am-bavaka, zahako ihany no tena mivavaka ho anareo aho, arotsahy ny. Fahafolonkarena mankanesa aty amiko fa za ihany no hivavaka ho anareo dia hahita fitahiana nareo mila mieritreritra isika fa Jesosy ihany tsisy lehibe noho Jesosy hozy izy na Jonah na Solomona na iza hendry na iza nanao fahagagana koa na nanaovan'Andriamanitra fahagagana tsisy afa-tsy Jesosy ihany no hivavahantsika dia manatona ny Tompo mivantana isika fa Izy no hamaly hihaino ny vavaka antsika. Dia tahaka izay ny hidirantsika amin'ny vavaka nataon'i Jonah tao an-kibon'ny hazandrano. Eto aho tsy hamaky, tsy hamerina manontolo ny vavaka nataon'i Jonah fa raha fehezina ny vavaka nataon'i Jonah dia tsy nanao vavaka fangatahana izy. Tsy niteny izy hoe ah esory tato aho, avoay tato aho, maninona aho no avoaka nampidirinao tato fa fisaorana ary no nataony. Niantso ny Tompo tamin'ny fahoriako aho dia namaly ahy Izy, avy tao amin'ny fitoerana maty no nitarainako dia nihaino Izy. Fampianatsipinao, za zany no tantaraina, zay ny zava-misy, tenin-java-misy amin'ny fiainana izy an, dia inona no na nanambarany azy? Andininy fahavalo, tonga dia tohizako ary amin'ny andininy fahavalo ary aloha. Amin'ny anaran'i Jesosy. Raha reraka ny fanahiko tato anatiko, dia nahatsiaro ny Tompo aho, tonga tao tao aminao ny vavaka nataoko, dia tao amin'ny tempolinao masina. Izay mivavaka amin'ny sampy dia mahafoy izay mpamindra fo aminy, fa izao kosa dia feno dia feo midera no entiko mamono zavatra atao fanatitra ho anao, ary izay nivoadiako dia efaiko an'ny Tompo ny famonjena. Any anatin'ny kibon'le hazandrano izy zany manao feo midera. Tsy afaka manao sorona izy, tsy nanao sorona hoe ah aiza indray ary zany no hampirehitra afo dia hanao sorona, zay no mahazatra ny zanak'Israely an. Hoe rehefa ao amin'Andriamanitra tsy hamaly vavaka Andriamanitra raha tsy manao sorona. Fa efa vitan'i Jesosy ny sorona teo amin'ny hazo fijaliana dia tahaka izany koa, tahaka nataon'i Jonah, feo midera, fiderana an'Andriamanitra, izany hoe feo midera izany fahatokiana, fahatokiana an'Andriamanitra, fahatokiana Azy, tahaka ny zavatra notantarainy manontolo io izany ry mampirisika antsika hamaky manontolo ny amin'ny ny amin'ny vavaka nataon'i Jonah io fa fanekena ny sitrapon'Andriamanitra ary koa fiderana. Izay izany no tokony hataontsika eo anatrehan'Andriamanitra rehefa mandalo fotoan-tsarotra na mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra rehefa Izy no maniraka antsika na Izy mampitoetra antsika amin'ny lalana izay nametrahany antsika satria efa nanaiky an'ny Tompo tsika. Tsy midika izany hoe tsy maintsy mandeha amin'ny lalana metimety foana fa ekentsika ny sitrapony na dia sarotra ary. Ny aza mandà, aza miady amin'Andriamanitra fa ekeo dia miderà an'Andriamanitra tahaka nataon'i ny Jonah eto. Rehefa mijery an'Andriamanitra isika, manaiky ny sitrapony dia Izy hanao fahagagana izay fantany hoe Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra Izy, Andriamanitry ny lanitra, Andriamanitry ny ranomasina, Andriamanitry ny tany maina, Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka Jakoba, Andriamanitr'i Israely, nanao zavatra maro, nanao fahagagana, ka izay no tsara ho fantatsika, ary Andriamanitra mamindra fo hozy Izy. Andriamanitra mamindra fo. Dikan'izany, hidirantsika amin'ny toko fahatelo, toko fahefatra angambany mety hoe tsy tantaraintsika ny amin'ny toko fahefatra fa ny toko fahatelo andininy fahafakina amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga fanindroany tamin'i Jonà ny tenin'ny Tompo hoe, Mitsangàna ka mankanesa any Ninive, ilay tanàna lehibe, ary ambarao aminy ny teny izay lazaiko aminao. Dia nitsangana i Jonà ka nankany Niniva, araka ny tenin'ny Tompo. Ary Niniva dia tanàna lehibe teo anatrehan'Andriamanitra, fa lalana hateloana no amakivakiana azy. Dia nanomboka nandeha lalana indray andro tao an-tanàna i Jonà ka nanambara hoe, Rehefa afaka 40 andro dia horavana i Niniva. Dia nino an'Andriamanitra ny mponina tao Niniva ka niantso fifadian-kanina sady nitafy lamba fisaonana hatramin'ny lehibe ka hatramin'ny kely. Eo izany ka hatramin'ny mpanjaka ary. Tsy hovakiako ilay izy fa manaraka kely amin'io tonga dia na hatramin'ny mpanjaka ary. Dia niantso fifadian-kanina. Eto izany raha vakintsika ny ao amin'ny voalohany amin'ny toko fahatelo eo dia tonga fanindroany izy tamin'i Jonah ny tenin'ny Tompo. Izany hoe Andriamanitra mamindra fo Izy amin'ny teny frantsay moa izany ny mahazatra antsika mihitsy, mahazatra ny olona maro dia seconde chance, seconde chance. Hoe tena hoe mamindra fo ary mbola manome fotoana antsika indray hiverenana. Ary efa amin'izao fotoana izao, rehefa tonga efa naheno an'i nandray an'i Jesosy ianao, indray mandeha ka nandà sy nivily, nanao izay danin'ny kibonao, tahaka nataon'ireto olona tany Niniva ireto, dia mbola tonga aminao indray ny tenin'ny Tompo, aza mijery ny fahotana sy ny faharatsiana teo aloha, fa miverena amin'Andriamanitra, fa ho afaka afaka 40 andro ozy Izy dia ho ravana i Niniva. Ka raha tonga amintsika izany, tonga aminao izany teny izany androany, ho avy ny Tompo tsy ho ela, handrava, dikan'izany handrava antsika, handrava handrava ny fahotana sy ny tsy mety amintsika satria raha mbola tiany tsika dia averiny eo aminy Jesosy araka ilay teny hoe mbola misy, Izy no lehibe, lehibe noho Jonah sy Solomona, Izy ilay Mesia, Izy ilay Zanak'Andriamanitra nitondra ny fahotantsika ka raha mapetraka antsika Aminy ny fahotana sy ny fahalementsika dia hamindra fo Izy. Ary isika izay nandà koa izany, araka ilay teny teo hoe nandà noho ny antson'ny Tompo, indraindray misalasala isika, menatra, mahamenatra miteny, mijoro amin'ny olona ny amin'ny iraka ataon'Andriamanitra. Fa mbola ho avy koa ny Tompo hiteny dia miteny amintsika androany hoe ndana teneno foana, mitsangàna ka mankanesa any Niniva hozy izy azafady aleo asiana mankanesa any Niniva ilay tanàna lehibe fa avotan'Andriamanitra. Io moa izany dia araka ny fandraisan'ny olona azy fa rehefa ny Tompo no miasa, ny Fanahy Masina no miteny dia enga anie tahaka ny olona tany Niniva, izay mahatonga an'ilay hoe ny olona tany Niniva satria ireto zanak'Israely izany ny Fariseo sy ny mpanora-dalàna hangataka famantarana mieritreritra hoe izay anie ka zanak'Andriamanitra, izay ny fidin'Andriamanitra, izay marina mahafantatra ny lalàna dia mitady famantarana ny amin'i Jesosy. Fa hozy Jesosy hoe, ilay olona any Niniva ireo ary ny ary hitsangana rehefa tonga ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty dia ireo no hitsara. Hitsara antsika izany raha manamarin-teny tsika hoe tsy tant hoe mbola marina hoe tonga ny tenin'ny Tompo dia mbola manara-po amin'ny fijangajangana, amin'ny filàn'ny nofo, amin'ny fanararaotana, indrindra ho antsika mpanompon'Andriamanitra izany izay manararaotra ny amin'ny fahalemen'ny olona. Betsaka mihitsy izany any Madagasikara amin'izao fotoana izao, amin'ny aty amin'izao tontolo izao, aty ampitan-dranomasina moa izany izay misy anay koa dia betsaka mihitsy ny olona manaraka, ah nanao fahagagana, nanao zavatra ohatran'izao nefa betsaka mihitsy fa olona ao anatin'ny fanompoan-tsampy. Betsaka ny fanompoan-tsampy ataon'ilay olona, mila jerenao izany, ahoana ny fihetsiny, ny fomba fihaingony, fomba fitafiany. Sasany dia manao fitafy mitovy amin'ny mpanjaka, mitovy amin'izao, mitondra tehina, mitondra lefona, mitondra sabatra. Fa ao anatin'ireny rehetra rehetra ireny, endrika fanompoan-tsampy izay anaronana ny fahalotoana izany. Indraindray matetika tena Andriamanitra miantso ny olona fa miova rehefa eo anatrehan'ny, indrindra eo anatrehan'ny vola sy ny, inona moa izy teo, ny fireharehana amin'izao fiainana izao. Ka mila mitandrina isika izany, mbola tonga amintsika indray ny tenin'Andriamanitra fanindroany tahaka ny tonga tamin'i Jonah, raha izao ianao vao maheno ny tenin'Andriamanitra, miverena, atoloro an'ny Tompo ny fiainanao. Ary raha tsika ao anatin'ny fanompoana, ao anatin'ny fitoriana, dia mbola miteny ihany ny Tompo hoe mandehana, torio. Enga anie tsika mba tahaka ny nataon'i Jonah, mahasahy mitory sy mandroso manambara ny sitrapon'ny Tompo. Dia tsy vakiako araka ny teny teo fa rehefa mivakiana ny tenin'Andriamanitra dia niova ny olona tany Niniva ary namindra fo taminy ny Tompo. Eto moa izany, araka ny teny teo, lavalava raha mbola tohizany ny fanazavana ny tenin'Andriamanitra amin'ny toko fahefatra fa izay no hamintinantsika azy eto hoe, Hamindra fo ny Tompo amin'ny olona izay tiany, Izy ihany namorona antsika ary tsy tiany tsisy tiany hozy Izy ho very na dia iray ary, fa anjarantsika no. Mitory, mijoro raha nirahan'ny Tompo tsika nomen'ny Fanahy Masina hanambara ny fahamasinana sy ny fahamarinana ho amin'ny olona ary anjarantsika koa ny miova raha tonga amintsika ny Tenin'Andriamanitra mba hiala amin'ny tsy fahatanterahana sy amin'ny faharatsiana rehetra. Dia zay ny tenin'ny Tompo. Mila mitandrina tsika izany, indrindra indrindra koa moa izany tsika mihaino. Vakiko ihany angamba ity satria ampatsiahivin'ny Tompo eto an. Mila mitandrina tsika mihaino ao amin'ny Matio toko faha 12 izy io, efa novakintsika ihany tamin'ny sasany teo, faha 12 andininy faha 31, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe. Andininy faha 31. Noho izany no lazaiko aminareo hoe, hahazo famelan-keloka ny olona amin'ny ota sy fitenenan-dratsy samihafa rehetra, fa tsy hahazo famelan-keloka ny olona amin'ny fitenenan-dratsy ny Fanahy Masina. Inona moa izany no tian'ny Tenin'Andriamanitra lazaina amin'izany? Betsaka ny fandavana na hoe fanaratsiana, fanenjehana ho amin'ny sitrapon'ny Tompo. Fa eto dia tsy azo famelan-keloka hozy izy raha miteny ratsy ny Fanahy Masina. Inona no atao hoe miteny ratsy ny Fanahy Masina? Raha tena Fanahy Masina tokoa no mitoetra anatin'ilay olona, hahatonga azy hiteny, hanambara ny sitrapon'ny Tompo tahaka ny nitenenan'i Jonah teto hoe, tonga tamiko ny tenin'ny Tompo. Izy no sahy miteny an'izany, mahavita miteny an'izany izy satria izy no naheno sy nahafantatra ny asa izay nomen'ny Tompo azy dia miteny izy. Fa isika izany raha manao tsinontsinona an'i Jonah hoe fandaniana andro izany mba te ho miana-kendry koa Jonah mpaminany kely fa miteny ratsy ny Fanahy Masina isika amin'izany. Ka dia mila mitandrina isika ary rehefa tonga amintsika koa ny tenin'Andriamanitra ny tokony hibebaka ka mbola manao tsinontsinona ihany koa ny tenin'Andriamanitra dia miteny ratsy ny Fanahy Masina fa tsy hamindra fo amintsika intsony ny Tompo. Izay no hiverenana amin'ny lohateny teo am-pandohana hoe tandremo aza miady amin'Andriamanitra ary ekeo ny sitrapony fa Izy dia Andriamanitra anton'ny zavatra rehetra, Andriamanitra nanao ny lanitra sy ny tany, Andriamanitra nanao ny ranomasina sy ny tany maina hozy izy, Jona no miteny an'izany, ary Andriamanitra mampiseho ny fahagagana, mamindra fo, ary Andriamanitra izay naniraka ny Zanany, Jesosy Kristy, ho antsika, dia nofidiny tsika tsirairay avy, na dia Malagasy aza isika, dia nofidiny koa mba ho zanak'Andriamanitra, mba ho mpanompo raha fa tena mandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy, dia mandeha amin'ny fahamasinany, mandeha amin'ny fahamarinany, mandeha amin'ny araka ny didin'Andriamanitra efa novakintsika teo izany tamin'ny Jaona voalohany toko faharoa andininy fahatelo ka hatramin'ny fahenina, mila mandray ny didin'Andriamanitra isika dia mankatò izany fa izay no tena tian'ny Tompo ho arahantsika sy ataontsika amin'ny fanarahana Azy. Dia mampahery antsika mandrakariva tsy handositra ny irak'Andriamanitra ary koa tsy handositra ny tenin'Andriamanitra izay tonga amintsika na avy amin'iza na amin'ny fotoana ahoana izany fa ny Tompo no miteny amintsika ankehitriny ka dia mahereza tompoko aoka tsy ho amintsika no hidiran'ny loza sy ny fanozonana. Asaiko mamaky ny Derotonomia toko faha 28 ianao amin'izay teny izay, tsy vakiko eto aho fa vakio hahafantaranao hoe ahoana marina izany atao hoe ozona sy loza izany ho an'izay olona mandà sy tsy mihaino sy tsy manaiky ny tenin'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany ho ampitomboina amintsika tsirairay avy ny fitahiana avy amin'ny Tompo. Enga anie ny Tompo hampahery sy hampitombo ny teniny amintsika tsirairay avy dia amin'ny manaraka indray ry havana raha mbola tsy tonga ny Tompo dia mihaona eo tsika hifampizara hifampahery araka ny tenin'Andriamanitra. Manao veloma anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Aleloia. Amen.